manolotra anao ny Logité. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous présente. Manao ny fidiram-pianatra miaraka amin'ny stylo Flair, Pitch sy Jetline. Flair, stylo pour tous. Manolotra anao ny Logité. Tena manadio be mihitsy. Manarà ny Logité miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovagna. Paperline, le choix de votre succès. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Dia mbola faly miarabantsika tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ity talata faharoa ny volana oktobra ity andao antsika nanaraka avy hatrany Logité ny lohateny ho any androany. Ifanadina amin'ny fametrahana fitoniana ireo kandida ho filoham-pirenena amin'ny 7 novambra ho avy izao. Nantanteraka fitsiriana ny taxi be ny ministerany fitaterana eto amintsika. Notanterahana androany fivorian'ireo filohan'ny université enina sy ireo tale généralny IST manerana nosy na ilay antsoina hoe COPRIES. Fahavaratra 20 sy 5 somary hiaotra ny rotsakorana ho ny sampana mpamatatra ny mety ho toetry ny andro. Any ivelany ny trangana fifandonana teo amin'ireo Catalana tany Barcelona ho Mali. Miaraba tompolasy tompoko vavy ary avy hatrany dia anasananao ary anaraka indray ireo vaovao amin'ny ity androany ity ao anatin'ny Layoni. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Amin'ny pejy politika ary dia misy ny dina ifanaovan'ny kandida momba ny fitsipika ampitondrantenan'izy ireo mialoha mandritra ary ore ny fifidianana. 12 ny sehatra namolavola io charte de bonne conduite io izay ahitana rafim-panjakana sy fiarahamonim-pirenena samihafa. Inona tokoa ary ny votoatin'izay dina momba ny fitsipika amampitondrantenan'ny kandida izay hoentiny miarso rojoravaka sy ianja rakotonoraina amintsika. Fanajana ny zon'olombelona, fanajana ny sotoavina, fanajana ny mangarahara, ny tsy fampiasana herisetra amin'ny lafiny rehetra, ireo amin'ny ankapobeny ny votoatin'ilay sata amin'ny feny fitsipika mampitondrantenan'ny kandida irotsaka ho fidiana amin'ny 7 novambra. Mialohan'ny fifidiana aloha tena ao anatiny dia hoe aza fanaratsy fa le tena votoatin'ny programanao sy ny foto-kevitra ao voizina ary aza lalaovana amin'ny vola ihany koa ny vahoaka malagasy. Mandritry ny fifidianana aza manakorotana. Pasivo délégué aizinareo amin'izay andraikitra tokony ho raisinareo mba hananana ny fahamarinana hoe azo hoe hananareo porofo mazava afahantsika mijoro amin'ny marina dia ataovy izany. Ary ao aoriana fifidianana dia aza manambara zavatra mety hitarika ady na hoe manambara valim-pifidianana dia melosa ady fa misy tompona andraikitra izany. Ankoatran'ny CFM misy 12 ny sehatra namolavola ity charte de bonne conduite ity sy anaramaso ny fanajana izany. Ny 7 amin'ireo no rafim-panjakana, ny 5 ambiny kosa fiarahamonim-pirenena. Ohatra ny CENI zao efa ho 2 taona namolavolana izany. Bianco ny teny hoe reto ny hevitray tokony ao anatin'io mba hisiny mangarahara reto. Ny avy any amin'ny CNIDS ny teny hoe reto ny hevitray mba hisiny fanajana ny zon'olombelona. Dia ny avy aty amin'ny CFM tia ny soatoavana malagasy. Malalaka ny kandida tsirairay amin'ny fampiarana ity karazana dina ity. Tsisy noho izany ny sazy manokana voafaritra ho an'ireo tsy manaja azy. Fa ny olona sady tsy manao sony zavatra tsara no tsanatry hoe tsy manaja sony ataony mendrika hitondra ny firenentsika ve ho loatra. Ny vahoaka mpifidy noka hanasa azy ny kandida izay no atao. Ho tanterahana rahampitso alarobia 3 oktobra ny fanaovan'ny candidatsony ny charte de bonne conduite atongavana amin'ilay hoe fifidianana anaty filaminana.
efa misy raha teo ny peta-drindrina ampiasain'ny CFM eto Antananarivo anentanana ny olom-pirenena amin'izay fitoniana izay. Fa tonga natanteraka ny fanambina taona tamin'ireo ben'ny tanàna ao Fenirivo Atsinanana renivohitry ny faritra Analanjirofo ny kandida ho filoham-pirenena laharana 12 ny farina no lasa teo. Hofitaratra ho an'ireo mpanao politika eto no antony nametrahany fialana araka ny lalàna mifeny fifidianana raha nambarany kandida laharana 12 hatrany mitana andraikitra lehibe ho an'ny tanora indrindra fa ny malagasy rehetra ho amin'ny fampandrosoan'ny Madagasikara hatrany izany ho ny filoha Radonarmapianina raha ity tatitra ho entin'ny Rodano Menjanahary ity. Tantandalana no lahara-pahamehana hoy ny kandida ho filoham-pirenena laharana 12 Radonarmapianina nandritra amin'ny fandalovany teto amin'ny Fenarivo Est namaritra ny lalàna amin'ny feny fifidianana fa ny filoham-pirenena-perinasa dia tokony hametraka fialana 10 andro mialohan'ny fifidianana. Ho fitaratra amin'ny fanarahana lalàna velona no nametrahan'ny kandida Radonarmapianina ny fialany ny 7 volana septambra lasa teo. Ianao ny vahoaka malagasy manohitra ny tsy manara-dalàna tsy maintsy mametraka tantandalàna izy efa name ohatra amin'izany aho nitarika anao ry tanora nitarika anao ry vehivavy nitarika anao ry vahoaka malagasy hoe fa maninona ianao no miala ny ololaza tsy eo amin'ny fitondrana miadina eo amin'ny fitondrana ataony daholo tsy efitra rehetra tokafany eo amin'ny fitondrana ianao eo amin'ny fitondrana miala indray zany ny ilaina ampandrosoana amin'ny firenena zany ny ilaina anovanany toe-tsaina anara-dalàna. Miainga amin'ny tsiraray ny fampandrosoana hoy ny kandida ho filoham-pirenena laharana 12 raha miandrandra fampandrosoana ilaina ny fisandratana ara-tsaina miaraka amin'izay raha ny nambarany. Tsy voatery miandry ny fitondrana vao afaka manova zavatra fa mila samy joro ho fanoherana ny fahantrana sy ny tsy fanarahan-dalàna ho hiatrany ny tenany. Tsy mora ny tondra ny firenena makany amin'izany hoe tena fampandrosoana izany. Rehefa firenena ny lona tao anatin'ny fahantrana nandritra ny 10 taona tsy mora ny manarina an'izany. Milaza aminao aho fa tokony ho tonga saina amin'izany ny rehetra. Mila anao ny firenena aza mifanometsiny fotsiny eo amin'ny fitantanana. Mora ny mametsiny, mora ny milaza izay tsy vita. Fa zao lazaiko anao, manana anjara ianao, manana didy ianao eo amin'ny fampandrosoana ny firenetsika. Karaha ny lakile anao miampy amin'izay lakile ananako sy zay lakile kely ananandrehetrarehetreo dia hozy aho hoe tena tsy omentsika ho lafa ny lakilea amoatsika amin'ny varavarana idiratsika amin'ny fampandrosoana tompoko lasy tompokavy. Nanolotra moto ho an'ireo ben'ny tanàna teto amin'ny renivohitry ny faritra Analanjirofo ny kandida laharana 12 nandritra amin'ny fandalovany. Fanamby izay efa napetrany tamin'ireto ben'ny tanàna ireto ho fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ihany koa. Voninam-pandroso izy ka, voninam-pandroso izy dia na dia tsy am-perinasa izy mbola manao ihany izy satria mbola betsaka zany ny programme anasany dia mbola mitohy ihany ilay asany. Efa ela nagniriny ny moto ity fa nangatany efa ela. Androany izy vao nanolotra ananjy ka misaotra be dia be ananjy eny ny kamotain'Andriamanitra izy. Zay aloha dia mankasitraka indrindra ny Andriamatoa filoha satria na dia efa niala efa nametraka démission zany dia ny fanampy izay efa ataony amin'ireo ben'ny tanàna ireo dia mbola mitohy izany ihany. Izany no midika fa mbola vonona mihitsy izy ijery ary todika amin'ny fampandrosoana manamafy izany moa ilay hoe vina 3 dia tena mahafinaritra aloha fa manantena anazy izy koa moa voromahery dia mety tsara amin'ny anarana dia misaotra besaka n'Andriamatoa filoha izay eto Fenarivo Atsinanana.
tsy vita ray andro ny fanarenana ny firenena ezaka natao hovaindondra raha ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahadimy hoy ny kandida Erajonary Mampianina raha ny tarehimarika no jerena nahitana fiankarana ny famokarana vokatra lavanila sy jorofo avy amin'ity faritra ity ka hitazomana izay fiakarana izay no antony anamboarana faran'izay aingana ity lalam-pirenena fahadimy ity. fa amin'izay sehatry zay trano dia nitsidika ny tany mandry tsara androany ny filoha teo aloha Rajaonary Mampianina hery kandida lala 2020 ho rahantsika fa makasika izay ao ny dokam-barotra ireto. pejiny sosialy fitaterana eto Andrainivohitra niroso tamin'ny fitsiriana ireo fiara fitateram-bahoaka teto Andrainivohitra androany ny ministera fitaterana ny ATT ary ny solitena ny mpitatitra. Fotoana izay nanaovan'izy ireo fanentanana ireo mpitatitra amin'ny fanajana ny boky nandraikitra mifehy azy ireo sy fanajana ny mpandeha raha ny tatitra hoentiny Irina Andriamalala sy Dolphe Rakoto ny aina amintsika. Nidina ifotony ny jirika ireo fiara fitateram-bahoaka androany ny tompony andraikitra avy amin'ny ministeran'ny fitaterana ny antokon-draharaha misahana ny fitaterana ary ny fikambanan'ireo lehibe na kooperativa. Teto Anosy ny lalana mihazo ny lalam-pirenena voalohany no nanantanterahana izany. Tanjona ho an'izy ireo ny fanajana ny boky nandraikitra sy ny ampiarana izany amin'ny asa fitaterana. Tokony izy zany ny fiche de pointage miala ny amin'ny terminus ny fiarakiray dia tokony isy tombohan'ny pointera hoe makary nitorinao zao ny lera ny aingainao tokony isy ny billet izay io billet io zany dia tokony ho zaraina ho an'ny mpandeha satria assurance an'ny mpandeha io billet io zany tokony zoan'ny mpandeha zany ny taky an'le billet ao anaty fiara fa tokony anana billet daholo ny fiara fitateram-bahoaka zany manomboka zao zay zany no ataony dia mampianatra aloha zany zay androany miaraka amin'ny ministeran'ny fitaterana sy ny ATT. Ankoatra ny fanajana ny boky nandraikitra nampianarina ny fomba fiasa mendrika ny mpanjifa ihany koa ny mpamily sy ny mpanampy azy na eo amin'ny fiteny na eo amin'ny fitafy. Nomarihana teto ihany koa fa natokana ho an'ny mpandeha ny taxi be ka tsy tokony hitondrana entana. Ho an'ity lehilahy iray ity voaterina ampidinina ny fiara izy. Nanamafy ireto tompony andraikitra ireto fa aoriany ny fampianarana tahaka izao dia hiroso amin'ny fanasaziana izy ireo raha toa minitsy mahanaraka izany ireo mpitatitra. Vao ny fampianarana dia notanterahana androany ny fivorian'ireo filoha ny université enina sy ireo talejirany IST manerana Nosy na laintsona Kopresa. Somary nalefa ny aloha izy ity no ny fisian'ireo lahajinika ilaina fanapahan-kevitra mahakasika ny fiainan'ny université sy ny fiainan'ny IST nanatrika izany ary Andrianandriamasy misy Razafy Noho ny amaroan'ireo raharaha maika ny ivon'ny fitantanana ireo université enina sy ireo IST manerana Nosy dia naroso ho any androany fivoriam-ben'ireo filoha université sy talejinalin'ireo IST na laintsona hoe Kopresa. Zava-dehibe maro no lahadinika tamin'izany izay ankina fandehanan-draharaha rehetra. Ohatra hoe ny procédure sy ny daty ny fifidianana satria hiatrika fifidianana ny président ny université sy ny tompony andraikitra ny université zany ny université amin'izao fotoana izao. Marina aloha fa ny amin'ny IST moa hatramin'izao dia mbola ny DG zany directeur général izay mitantana ny IST ireo dia mbola tsy hoe fifidianana fa nametrahana azy fa ireo zany fanendrena ary ny mety efa hojerena ihany koa hoe araky ny lazako ombenombeny vita somatsara moa zay ny baccalauréat ary miandry ny valiny sy ny farapalany amin'ny correction zany sisa isaorana ny rehetrarehetra izay nendray anjara tamin'izany ka efa hojerena etsady androany ihany koa hoe roviana indray mety ho daty ny baka manaraka. Ankoatra dia asiana fandiniana mandritra ity Kopresa ity ihany koa ny mahakasika amin'ny fiainan'ireo université sy ireo sekoly ambony indrindra ny ady amin'ny fakan'olona ny tany ny université. Misy koa eo amin'ny votovoronao ny enseignement supérieur zany hamboatra ny le efa zavatra efa nitenenatry ela hoe asina mur de clôture zany satria moa fanakaiky loatra ny université sy ny fokotany sy ny anina matetika rehefa misy anina dia laza ohatra ny tonga dia misy conflit kanefa amin'izao fotoana izao dia ohatra misy manakana indray zany hoe tsy tokony atao efa misy tany fa tsy maintsy jerena zany rehetra zany misy divers moa. Tsy adino ny fiainan'ireo mpiasa toy ny karamany sy ny tamby karamany
ny ombo ireo mpianatra toy ny fepetra azona vatsim-pianarana ny campus France sy ny fahazona ireo boky maro ilaina amin'ny fianarana. Rampitso no ivoaka ny fekevitra amin'ity COPRES ny tanterana androany ity. Mbola tanterana eto amintsika moa vokatrizay COPRES izay fa amin'ny vaovaon'ny famantarana toetrandro kosa dia ahatratra 3 eo ny rivo-dozan-dala eto Madagasikara raha ny tombatomba ny sampana-pamanitra ny toetrandro. Somary mihoatra kely noho ny efa voavinavina kosa ny rotsakorana ho an'ny fotoam-pahavaratra 24 sy 24 isa-taona fanao ny meteo malagasy ny mampafantatra ny mety ho endriky ny fotoam-pahavaratra ary androany dia nanatrika izany miarso rojoravaka sy Anja Rakotonorainy. Somary mihoatra kely noho ny efa novinavinaina ny rotsakorana ho an'ny toam-pahavaratra 24 sy 20 sy 24 sy 20 ny faritra atsinanan'i Madagasikara amin'ny ankapobeny no mafana kokoa manomboka amin'ny 10 oktobra ity hatramin'ny desambra. Ny ilany atsimon'ny nosy kosa no faritra be rotsakorana manomboka ny desambra sy janoary. Volana novambra eo dia faritra Savady anahy iny no betsabetsaka koa ny rotsakorana fa ny ambony dia manara-penitra. Dia any amin'ny volana desambra indray dia ny faritra atsimo atindrefana indray no azorana bebe koa noho ny tokony ho izy. Isoroana ny fahavoazana eo amin'ny vokam-pambolena indrindra manoloana ny fiovaovan'ny toetrandro, zava-dehibe ho an'ny tantsaha ny fahalalana ny fotoana isian'ny rotsakorana. Ampahafantarana amin'izany ny tantsaha mpamboly hoe roviana zany tokony zareo ohatra hoe amafiketsy na roviana izy ny tokony hanomboka asa tany roviana no anomboka anao tranom-bary avoavo ny taroa satria tratran-drano izy. Anomboka amin'ny 10 oktobra ity hatramin'ny volana aprily 24 sy 20 ny fotoam-pahavaratra eto Madagasikara. Raha hatramin'ny 3 eo ihany kosa ny rivo-doza mety handalo eto Madagasikara raha ny tombatomba ny sampana-pamantatra ny toetrandro. Tany Antsirabe kosa dia nahitana firehetana ny sabotsy reva-taony tao amin'ny Jirama Ambalavato. Sy ny be fitahirizan-tsolika iray no nipoaka tokony ho tamin'ny valora alina tany an-toerana nateo za izany fahavoazana izany dia tsy nahakasika ireo fotodrafitrasana sy mpanavaozana ary tsy nisy akory amin'ireo famatsiana herinaratra ny fiantraikan'izany raha tany Antsirabe araka ity vaovao hoentiny Zorabe nandrasana mpanao gazety ny Dreaming any Antsirabe ity. Ny rehitra ary ny poka ny Sinibe fitahirizana menaka mavesatra tao amin'ny tompam-pamokarany herinaratra ny Jirama Ambalavato Antsirabe tamin'ny sabotsy teo tokony ho tamin'ny 7:00 na hery ny fipoahana satria dia nipitika 300 metatra tanoany ny sarin'ity Sinibe ity ary nahatsapana fiovirana tamina faritra maro teto atapy-tanàna Antsirabe. Juste za apiditra tomobile ao amin'ny garageko ny parabrise automobile koa raha tena vaky eritreretintsika amin'izany nefa ny tranoko tsy dia hoe akaiky ny Jirama fa somary ataoko hoe ngamba ny eo amin'ny 200 metatra miala ny Jirama fa tena enjana be ny fipoahana teto. Tsy fantatra mazava izay nahatonga ny firetana ity Sinibe ity. Ny antony mahatonga an'ilay firetana ity moa zany dia mbola jerevana azy izahay teknisiana miaraka amin'ireo vahiny manatanteraka ny tantanan'ny gropy atao amin'ny Jirama ka io zany mbola tsy afaka miteny aho hoe izao no nahatonga an'izy fa mbola jerevana an'ilay fanadihadiana zany izay amin'izao fotoana izao. Ty nirehitra ity zany dia T4 ny filaza azy zany hoe siterina mitahiry ny menaka mavesatra na fuilol na HFO 100 metre cube ny zakan'io siterina io raha tena feno dia tsy azotsika eritreretina ny vokadratsin'izay fa mety hoe mbola avoroenina izay mety ny zavatra nitranga raha ohatra ka tena feno zany raha ohatra feno eritreretintsika feno le siterina. Sarotra moa ny feny afo na dia tonga fotoana fohy taorian'ny fahitana ny firetana aza ny fiara-pamonjy voina ny orinasa Sokota izay eo akaiky eo ihany. Fady rano raha teo ny firetana tahaka izao ka ny fifehezana ny tsy hitaran'ny afo no hany azo natao tamin'io fotoana io dia ny fampangatsiahana ny Sinibe fitahirizana gazoal akaiky teo ihany koa. Na dia teo aza ity fahavoazana nisy eo tao amin'ny tompam-pamokarany herinaratra Ambalavato ity dia tsy atahorana ny sy ny fahatapahan-jiro eto Antsirabe raha ny fanazavana. Hatreto aloha zany dia tsy atahorana ny tapahan-jiro fa
mety hisy oa ny délestage satria fantatsika fa nytambajotra avy any Antananarivo koa no mamatsy ny Antsirabe dia mety hisy oa fa tsy voatery hisy koa nefa raha ohatra ka efa milamina daholo ny famokarana jiro avy any Antananarivo sy andekalefa. Volana vitsy moa izay no noraisin'ny orinasa vahiny iray an-tanana ny fanavaozana sy ny fitantanana ity tobim-pamokarana Mbalavato ity mba ahafahany mamokatra herinaratra mahatratratra amin'ny 7 megawatt. Eo amin'ny pejy fanatanjahantena mialohan'ny hivadisika makany amin'ny ivelany androany no tanterahana ny tir au but fiaonan'ny LGK Plus sy Knapsa Sport tao anatiny toy manasadalana iadinan'ny Telmacope de Madagascar fiadinany amboara Madagascar. Ndao rahantsika ny vaovao. Mpilalao telo tamin'ireo 10 avy amin'ny Knapsa Sport no tsy natafiditra ny dakany androany ny tir au but izay nifanaovan'izy ireo tamin'ny LGK Plus. Mpilalao roa avy tamin'ny LGK Plus kosa no tsy natafiditra izany. Ity lalao ity izay ratsaivina dia toy manasadalana izay tsy vita tamin'ny alahady lasa teo tetsy amin'ny Kianja Bemasina. Ny raha vahatsala renoray ny LGK Plus Knapsa Sport nandritra ny fehimpotoana ara-dalàna sy ny fanalavam-potoana kanefa noho ny hamazina ny andro dia tsy notanterahana ny tir au but ary izao no fitaina androany izao. Tafita amin'ny lofamarana zany ny LGK Plus izay fandona amin'ny AS-Adema ny alahady tolakandro avy izao eny amin'ny Kianja Bemasina. Ny vaovao iresam-pirenena kosa no ratsika izao. Ny drangana fifandonana teo amin'ireo Katalanta ny Barcelona omaly izany dia nandritra ny fanamariana ny faheritaonan'ny fitsapakevim-bahoaka ny tranga tany an-toerana ny volana Oktobra 7 noho ny fisian'ny fifandonana teo amin'ny rontonta moa dia tsy maintsy niditra antsehatra nanasaraka ireo mpanao fihetsiketsehana ny mpitandro ny filaminana ka nitarika fasy mba nafototra afitrasa maro. Hitantaratra ny fisian'ny fianjana sy ny fisarasaran'ireo vondrona malotena Catalan omaly tany Barcelona voatery niditra antsehatra araka izany ireo mpitandro ny filaminana tany an-toerana nanasaraka sy nanaparitaka ireo mpanao fihetsiketsehana ireo. Nandritra ny fotoan-dehibe ny faranan'ny fankalazany tsingeritaona voalohany fitsapakevim-bahoaka tany an-toerana noditrangan'ny ny fifandonana ireo Catalan mafana fo amin'ny fitakiana fahaleovantena anjatony no nanafika ny parlemanta isaparitra sy ny mpitandro ny filaminana. Izy ireo izay nanakona ny tarehany nandrava ireo zakana ary nanipivady tao amin'ny Marcos d'Escadra no tarihany manam-pahefana separtista Hakim Tora. Nandritra ny andro omaly nefa ireo komety mpiaro ny Repoblika, ireo mpitarika ny radikal dia nanapaka ny lalana sasasany tao an-tanàna toy ny lalamby, lalana vaventy miisa roa noho ny fanamarihana ity hetsika ity tany an-toerana. Nisy tamin'ireo tanàna ihany nefa no nanamarika ny hetsika tam-pilaminana. Ny tanjona dia ny mba ahazoana fahaleovantena saingy fantatra fa tsy izao dia izao no azo izany na izany aiza nefa mila miadatra any mba hahatrarana ny tanjona dia ny fitsapakevim-bahoaka manaraka ny lalàna ary ho ekeny ny rehetra. Tsy ahivina tamin'ny faran'ny volana Oktobra 7 taorian'ilay fitsapakevim-bahoaka dia nanambara fa tsy ara-dalàna ny gouvernemanta fohy be Espagnol nametraka ny Catalonia teo ambany fitarian'i Madrid nama ny parlemanta nanesitra ny gouvernemanta paritra ary ny antso ny fifidianana vaovao izay nitazonana ny maro anisy. Les ardeurs des dirigeants actuels. Fa manatanteraka hetsika entina hisoroana ny asa fampiorona any an-toerana kosa ireo mpitandro ny filaminana ao Frantsa amin'izao fotoana izao hatramin'ny niatombon'ny hetsika tamin'ity androany ity dia miisa 3 sahady ireo olona no tanana vonjomaika. Olona miisa 3 amin'izao fotoana izao no tanana vonjomaika ny marana teo taorian'ny hetsika anoerana ny asa fampiororana ataon'ireo mpitandro ny filaminana ao avaratry la Frantsa. Ireo olona 3 ireo izay tsy manana taratasy mazava ary tsy mari-potitra ny valitenin'izy ireo nataony tamin'ny mpitandro ny filaminana ka izay no antony hitazomana azy ireo. Misy 200 ireo mpitandro ny filaminana izay misahana ny fisavana eran'ny tanàna ao avaratry la Frantsa amin'izao fotoana izao. Ny tena kendren'izy ireo dia ireo fikambanana shit na ivitoerana misy ireo zara ao Frantsa, ivitoerana izay malaza fa mpampiofana ireo tanora sy olona ho tonga mpampiororo. Savaina ao anatin'izay ihany koa ny trano fonenana ireo fantatra fa mpitarika izany ivitoerana izany. Mitohy hatramin'ny farany ity volana ity moa izany hetsika izany. Latsaka 2 minitra amin'ny 9 ora alina fotoana ratsika ny dokam-barotra izao meloany idirany tapany faharoa le JT.
iompana amin'ny resaka fanatanjahantena ny voambolana ampianarina anao androany ao anatin'ny zanam-pandarana Wales. Oay, teny anglisy. Ho an'ireo izay efa niandry ny sariny tamin'ny hetsika Lucrèce kosa indray dia anatin'ny zanam-pandarana Ako no anarahanao izany androany. Hoy ianao, nasainanao mpanentana na ihany koa mpitantara mivantana ny baolina kitra iray ny olona sendra ny fandraisam-peo ny LGT. Barana PMU ny soavaly niditra nanaitra ireo mpanjifa tao amin'ilay toerana fipetrapetrahana sady filalaovana ny PMU no arahantsika anatin'ny hafakely androany. Ireo santionany zanam-pandarana amin'ny tapany faharoa ireo indray no anasananao anaraka anay ao anatin'izany tapany faharoa izany aorianany ireto dokam-barotra ireto.